Hitanà Rasoa ô, antony nagnataognako ana niany Rasoa zah reraka amin'ny ry zalahy regny, zah zany kôfa mamo ry zareo atandre manjora mamo, zah olo tsary manjora mamo aminjany, hira tsary fatako manjora mamo, azonao ono? I zah tsary manjora mamo, zah na migiaka toaka fa zah tsy manjora mamo. Oala he, anà ty karaha fa nandrora edy nikoragna taminahy. Nanjora hely ny roa igny. Tanao igny. Ary hitanao, le raha raiky anah baka avy eto tô, zah zany kofa mamo tia mibisibisiky ave ranivinahy zany pitipitiky, zany mbô ndraiky hitana natako zany an, tafiriagna, anah ndraiky nahita zany bisibisiky ke mivôlagna man pitipitiky ranivy. Môramôra eh, niany hangala parasolo ndraiky ranivy na sao raha jiaby nisandry izy. Asa, zah malahelo, indrindra tegna mampalahelo zah rasoa. Za zany ho zare Rasoa mitomagny mamo. Nefa na tsary natako Rasoa mitomagny mamo. Anao ko nitomagny anao indre Léopold e. Na tsary mitomagny mamo zany. Nitomagny anao i. Na mangina na. Tanao i na mamo mitomagny. Za tsy mitomagny mamo. Tanao e. Ave za zany zareo mitokiky mamo. Eh, tô tsy avotro e. Za tsary mitokiky mamo. Tanao i Branivy. Iadan'i Ranivy eto agnaragna Hitanà Rasao e, afa ho alako koa nambiaka miaraka aminà Rasao e. Za olo tsary mitokiky mamo. Tena mitokiky mamo. He le raha atanà baka. Atanà Za tsary mitokiky mamo zany. Iny ndraiky ndraiky mandeha. Tanà oi? Anao irodogno e.